Miara-miatrika, miara-mandresy, fahavalo tsy hita maso. Mandravarava be ankaso nefa fantatra fa misy izany coronavirus. Manavatsava eran-tany, mandripak'olona aok'izany. Be ireo tsy nanam-po hoe izy koa hay mety ho voa. Tsy mifidy tavan'olona, tsy manavaka saranga, hoy Dokotera Vololona, mihabetsaka ny tranga. Koa mba tsy hampanjoretra, araho tsara ny fepetra omen'ny manam-pahefana, dia ny mpitondra fanjakana. Raha tsy te hahita angano, mijanona ao an-trano, mihiboka no ilazana azy, izany anie tsy vazivazy e! Ary ianao izay te ho tony, metezo ho naman'ny savony, matetika ny sasa-tanana na ny havia na ny havanana. Raha tsy maintsy andeha hivoaka hifanena amim-bahoaka, aro tava mila petaka, dia hajao ny iray metatra. Namana sy ny hava-tiana, aoka etsy aza vangiana mba tsy hisian'ny fanahiana sy ny nenina any aoriana. Misy ihany be marenina miseho ho sarotra tenenina, mampasiaka CCO sy ireo mpizara CVO. Ry Malagasy tsy ankanavaka, meteza re hanandra-bavaka mba tsy ho very an-taranona ireo ezaka nimasoana. Raha voahajantsika ireo, ho foana hatreo ny toreo. Isika hioraka amin'izay. Ny corona dia resinay! Tononkalo nosoratan'i Ny Voary.